Afera Jaojobo mianakavy malaza dia malaza ato amin'ny réseaux sociaux ny momba an'ireo fianakaviana ireo amin'izao fotoana izao. Tonga soa atao mifandarana zany foraisanté aty Canada indray ianao. Jaojobo moa zany dia fantatsika fa olona manana kaskety maromaro izy izany sady artiste izy no mpanao politika, no raim-pianakaviana ary nahay nampiasa ny talentany zany izy amin'izay hoe fahaizana mihira ary dia nampisongadina azy zany ny salegy ary nentiny hatraty ampitan'ny ranomasina izany talenta izany ary eo ihany koa zany ny talenta mampandraraha azy zany ao anatin'izay zavatra rehetrarehetra izay. Ka tamin'ny farany teo zany dia nisy ny fitarainan'ny zanany vavy zany ny amin'ny hoe efa napakatra olo-tiana zany i Jaojobo kanefa mbola tsy nierina akory zany ny taona izay hoe nahafatesan'ny vadiny taloha zany. Dia nilaza ny alahelo ny zanany vavy zany tao amin'ny Facebook. Manoloana ny zavatra ohatran'ireny mantsy zany dia misy zavatra maro mifamaofao ao anatin'io satria misy ny alahelo ny amin'ny hoe namoizana an'izany renim-pianakaviana izany ary renim-pianakaviana izay tafiditra ihany koa tao anatin'ilay hoe sehatra artista izany ary tafiditra ihany koa zany tao anatin'ny fandraharahana zany ao anatin'ilay fianakaviana satria na tiantsika na tsy tiantsika dia fandraharahana ny sehatra toy ireny ary nampidiran'ny Jaojobo zany ny fianakaviany ray manontolo zany ilay karazana business izany. Ka eo mantsy zany no mety mampifamaofao ary mampifamatotra zavatra maro izany izay hoe tsy dia tena hitan'ny ankizy zany ny hoe inona ny zavatra tena tiany ambara satria misy zavatra maro zany izay hoe tokony hovavahana zany ao anatin'ilay olana. Marina aloha zany fa rehefa misy ny fahafatesana indrindrandrindra ny hoe fahafatesan'ny reny izany dia misy ny ataontsika hoe karazana sentiment alahelo izay hoe mahery vaika izany ary ny olombelona tsirairay na ny ankizy tsirairay zany ao amin'ny tokantrano dia samy manana daholo ny réaction zany manoloana an'izay hoe fahalasan'ny reny izay. Ka reny izay nitana toerana betsaka koa zany ilay vehivavy teo satria sady renim-pianakaviana izy zany no collaboratrice ny Jaojobo tao anatin'ilay business izany, business ny firana. Ka tena banka de banka zany ilay hoe toerana satria tao anatin'izay koa zany izy dia vady. Banka de banka zany ny toeran'ilay renim-pianakaviana zany amin'izao fotoana izao ka samy malahelo daholo zany ny fianakaviana iray manontolo satria sady nilaozan'ny reny no nilaozan'ny collaboratrice ny olona ihany koa mpiara-manao business ary mety ihany koa zany reny izany mandamina zavatra betsaka zany ao anatin'ny toetra ny rehetrarehetra izay mifamaofao ao satria samy manana ny toetrany daholo koa raha ny hoe fahenoko zany ny fitantaran'ny zanaky Jaojobo ny zavamisy zany. Ka lavo zany ilay ataontsika hoe olona izay mety zany nitondra ny ataontsika hoe équilibre tao amin'ny fianakaviana. Ny zavatra azo lazaina zany amin'ny zavatra toy ireny zany dia hoe ao anatin'ny période de deuil zany ny fianakaviana iray manontolo zany hoe ao anatin'ny famoizana. Ka samy manana ny réaction zany amin'izay hoe famoizana izay. Misy ny hoe ao anatin'ny atezerana satria misy atezerana koa
ho an'ny olombelona izay nilaozana, satria mbola tanora dia tanora ny vadiny Jaojôby zany no lasan'ny fahafatesana, dia mbola ohatran'ny hoe tsy manaiky an'izay situation izay zany ny zanany zany. Zay zany no tena fahitako an'ilay izy. I Jaojôby zany amin'ny mahalehilahy azy dia matetika ny lehilahy zany tena mipanika rehefa misy zany ny hoe période ohatran'io zany hoe vehivavy izay hoe niankinan'ny fianakaviana no lavo zany amin'ny fotoana izay hoe mbola tsy eritreretana zany amin'ny hoe andehanany. Iza zany no menatsiny zany ao anatin'izay zavatra rehetrarehetra izay. Ny zanaky Jaojôby ve no omentsika tsiny? Jaojôby ve ilay ny solo-toerana ve? Ilay nandao? Eo zany mantsy no mila jerevana zany ny hoe aiza no iatefan'ilay atezerana izany satria raha vao tsy hay zany ny hoe mijery an'izay hoe atefa aiza ilay atezerana dia mety iatefa amin'ny olona izay tsy tokony iatefany ny atezerana, satria mila ihany koa zany mamoaka n'izay atezerana izay ny tsirairay mila mamoaka ny ao am-pony. Ka matetika amintsika olombelona zany dia rehefa misy ny zavatra tsy mety, rehefa misy ny korotana, rehefa misy ny alahelo, dia mamaiky ny olombelona zany ny sarambabem-bahoaka dia ny hoe manolaka an'izay atezerana izay any amin'ny olombelona izany. Fa vitsy dia vitsy zany ny mijery hoe inona marina zany ilay olana ao anatin'izay hoe savorovoro izay zany. Satria ohatran'ny hoe raha ny zanaky Jaojôby zany dia tena manameloka andrainy zany amin'ny fombafomba ny rainy, satria hoe mbola tsy vita zany mbola tsy heritaona akory zany nahafatesan'ny reniny dia efa nifankatia tamina vehivavy hafa zany i Jaojôby ary efa bevoka. Normal daholo moa izay réaction rehetrarehetra izay, satria i Jaojôby koa zany mikorotana ny sainy ary mitady olona izy zany mba i-confier ny alahelony sy ny ayay ny tebotebony zany amin'izany zavatra zany, satria le efa niteneniko teo hoe maro dia maro ny hoe zavatra iandraiketan'izany Jaojôby zany. Ka mila olona izy zany hanoana azy amin'izay hoe karazana fahaverezana izay zany. Ka raha ny fitantaran'ilay zanany vavy zany dia ny hoe olona mpifanerasera amin'ny zareo zany, olona namany zareo zany, namany mamany izay hoe nandritra ny narariany mamany zany dia nivezivezy tao zany, ohatran'ny hoe mikarakara ny reniny zany dia mahatsiaro tena zany ny zanaky Jaojôby vavy fa voafitaka zany tamin'izay karazana fisehoan-javatra zay. Zany hoe mandeha zany ny eritreritra normal daholo zay rehetrarehetra zay, mandeha ny eritreritra hoe sao dia mba efa niaraka ary zany i Jaojôby sy ny vadiny ankehitriny zany, ny olon-tiany ankehitriny, zany hoe efa namitaka ny reniny tamin'ny mbola velona teo ve zany ry zareo. Zay aloha zany zay zavatra zay dia izy roa ihany no mahafantatra an'izay, tsisy afaka hitsara an'izay, satria mety finamana tsotra aloha zany tamin'ny voalohany, fa rehefa avy eo zany dia nahita hoe nahoana tokoa moa zany raha ohatra ka isika roa no manohy ny fiainana aty ambonin'ny tany, tsisy azo hanomezantsiny an'izan'iza zay zavatra zay, satria fomba ny fiainana zay. Iny ary zany ny vehivavy hitany teo, ary mety iny no vehivavy izay afaka nakahery azy zany tao anatin'izay hoe karazana fahaverezana goavana dia goavana zany teo amin'ny fianakaviana izay. Ka tsisy azo omenatsiny zany na ny zanaky Jaojôby izay hoe mba nilaza ny alahelony izy zany tao amin'ny réseaux sociaux, nilaza
satria very reny izy a, ary very ihany koa ny olona zay hoe mety mba fanaovany confidence zany a, ary mety hoe mieritreritra koa izy zany hoe very ihany koa zany a ny papany, satria efa lasan'olona. Efa nisy émission mantsy zany teto a nanazavako an'izay hoe fahalasan'ny renim-pianakaviana izay a, sy ny hoe fifandraisan'ny renikely sy ny zanaka, réaction normale daholo zay zavatra rehetrarehetra izay a amin'ny ankizy, satria malahelo izy a ny zavamisy, very olona maromaro ange zany ilay ankizy rehefa tena atao zany ny compte hoe sady very ny reniny zany a, very ny rainy, araky ny eritreriny zany, de very ihany koa ilay hoe mpiara-miasa eo amin'ny resaka business zany, mety eritreretiny fa tsy hitovy amin'ny nateo andreniny intsony zany ny fifandraisan'ny mpianakavy, fefa nisy naka ilay toerana. Ka eo zany mantsy a no hoe mila zany a fotoana zany a ny zavatra rehetrarehetra, izany hoe ny fotoana no hitsabo an'izay karazana blessure izay, akany tsirairay réflexion zany hoe iza marina moa zany no omeloina zany amin'izay zavatra rehetrarehetra izay. Mila maka réflexion zany ny mpianakavy amin'izay zavatra zay, na ijaojoby a ianao zay raim-pianakaviana zany a, hantahanta zany a fitadiavana fitiavana no tena betsaka zany a raha ohatra ny fijeriko zany a an'ilay hoe fitarainan'ilay zanakao vavy, ka tsy tokony zany a hoentinao amin'ny katezerana zany a ilay hoe réaction zany, fa tokony hoe valianao fitiavana, satria isika ray aman-dreny ihany a no afaka hanome fitiavana tsy misy takalony zany a ny zanatsika. Ka teny atsipiko zay mantsy amin'ny fianakaviana, fa satria fianakaviana goavana de goavana zany fianakaviana jaojobo zany, na vita na nangana ny ampirany izy zany a tao anatin'ny zavakanto, ary tao anatin'ny ataontsika hoe zany hoe créativité, ny zany hoe manandratra ny maizy azy zany a, ny malagasy manandratra ny maizy azy a ny any avaratra izany, ka dia nahitan'ny fianakaviana succès zany zavatra izany. Ka ataoko fa samy mieritreritra, tokony hieritreritra any amin'ny plasiny daholo zany a ny rehetrarehetra. Ianao a renikely vao niditra koa zany a, aza tezitra zany a amin'izay hoe karazana réaction rehetra izay zay atezerana izay, fa ianao koa zany a no andrasana hanamboatra ny korotana rehetra izay misy ao amin'ilay fianakaviana idiranao amin'izao fotoana zao, satria fianakaviana ao anatin'ny deuil tanteraka zany a izy mianakavy, ao anatin'ny alahelo tanteraka zany a, perte goavana be no mipetraka zany a amin'ilay fianakaviana amin'izao fotoana izao. Ka hany aminao zany ny baolina ny amin'ny hoe fanomezam-pitiavana, satria raha ohatra koa valianao zany zay zavatra rehetrarehetra izay fakahalana, dia tsy ravina ny tantara, ary dia mety andeha hatrany amin'ny hoe fitotonganany resaka business n'ilay fianakaviana zany zavatra izany, satria tsy azontsika tsinotsiniavina fa ilay vadiny jaojoby maty zany a, isany ihany koa izay hoe tena nanangana zany an'ilay ampira. Ka zay zavatra volet rehetrarehetra izay mantsy zany a, dia mila jerevana daholo zany a izay pitsopitsony rehetrarehetra izay a, rehefa samy hoe naka réflexion tao amin'ny coin daholo zany ny rehetrarehetra, dia ataoko angamba fa ahay hijery amin'izay zany a ny hoe inona ny tena olana
ny olana dia ny hoe ny alahelo, ny perta ny olona maty, ka tsy misy faotin'izan'iza zany zavatra zany, tsisy fahadisoan'izan'iza zany, ary ny raim-pianakaviana izay mandre ny tenany koa zany hoe lavo naka namana zany izy a, satria efa mba lehibe daholo koa ny zanany zany raha ny fijeriko azy, de naka olona izy zany.